Mampalahelo dia mampalahelo satria vao zao hariva hariva alohan'ny handeha taty aho, niantso anah ny fokontany, président ny fokontany any Antsiranana satria manana fokontany 25 zay aho, niantso anah fa hoe nantsoina tao amin'ny bureau ny district miditra dimy par fokontany, président ny fokontany, dia efa dressena zany, nomena cahier hoe Mila atsangana nareo an! Alohan'ny 8 mars fa première dame no tonga eto satria 8 mars moa ho any aminay ny amin'ity an, national, dia première dame moa tonga any, tongava soa izy, mirary ny fahatongavany mihitsy koa izay Antsiranana, ka menacena ny président fokontany fa rehefa tsy hanao izay fikambanana HVM zany anareo fokontany any an, dia miomano fa tsy maintsy adoso anareo satria nomination ny ataony amizany ka tsy maintsy adoso, dia niantso anah ny fokontany maromaro eo amin'ny sivy angambany hoe malahelo zay madame député, teriterena foana hoe zao ny atao zao ny atao, ny madame coordonnatrice ny HVM hono nampivorin-jareo tamin'ny bureau nanomboka omaly sy androany. Nampatonga ny président ny fokontany, ahoana ny ataonao amin'izany? Maninona ny olona teritery? Ataovy tsara ny asanao, ny asa sosialy ataovana amin'ny vahoaka, hitiavam-bahoaka anao, fa aza teriterena ny vahoaka, aza teriterena ny président ny fokontany, nareo aza mijaly, ny matahotra zany dia nareo. Zareo mijanona ny karamany azany tsy azony fa firy volana tsy azony ny karamany dia ireo teriterena. Inona ny zavatra azonareo? Zareo manao.